Taorin'ireny dokam-barotra ireny dia manohy ny fotoana isika hijery zanam-pandaharana santé. Niteraka resabe ny kilalao izay tsofina amidy eny an-tsena amin'izao ankatoky ny fetim-pirenena izao. Niteraka fahasemporana ho an'ny ankizy sasany mantsy izay satria ankizy telo no fantatra fa narary vokatra izany sy naneho ny heviny mikasika izay indrindra ireo ray aman-dreny tafaresaka tamin'ny Pierdiny Razafindriamanana sy Doda Ratsaranjato. Isan'ireo kilalao mitobaka ety an-tsena vatany vao nanomboka ny volana Jona. Itony kilalao tsofina izay maneno itony. Liana amin'izany ny ankabeazan'ny ankizy ary voatery mividy ho azy ireo ray aman-dreniny. Mora vidy mihoatra ireo kilalao sinoa sasany eto amintsika ihany koa izany. Ho an'ireto mpivarotra ireto kilalao tsofina miisa 10 isan'andro no lafo, tsy mitsaha mitombo mantsy ireo olona mividy izany. Babamba tena mandeha taminay ohatran'izao isofina kely izy ty ve 15 000 telo arivo. Ny papamba zao tena mandeha amin'ny arendrina sinoa eto aminay arakarany izy. Misy fotoana zao zay malafo eo amin'ny 12 anatin'ny ray andro arakaraka le angezany koa zany le izy. Misy ny olona tonga dia maka maro fa rehefa sena le maka maro dia malafo betsaka, rehefa maka kisikasika andreny dia eo amin'ny 10 mahery kely eo foana ny lafinay. Nalaza tato ato fa ankizy telo no sepotra sy kenda vokatry ny fitsofana ny kilalao. Raha araka ity fanambarana navoaka ny Ministera ny Fahasalamana ity, ankizy iray isan'andro no nentina teny amin'ny ivitoerana iray izay misehatra izany. Miantso ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny toy ny ray aman-dreny ary mpivarotra ny Ministera ny Fahasalamana mba handray anjara manoloana izao tranga izao. Voasoratra anatin'ny fanambarana trano mantsy fa tokony anara-penitra ny kilalao rehetra. Tafiditra anatin'izany ny fanajana ny zon'ny mpanjifa ka tokony hisy torolalana ny fampiasana azy ireny toy ny hoe tsy azo hohanina fa tsofina ihany. Ny fitobahan'ireo kilalao izay azo lazaina kely indrindra toy ny kanety sy ny maro hafa dia tokony aray maso mba hisorohana ny loza. Raha ny voasoratra ato anatin'ity fanambarana ity hatrany. Mizara kosa ny hevitr'ireo ray aman-dreny sy tanora manoloana izany. Tao ireo nilaza fa mahasalama ny zaza ny kilalao saingy ilaina fanaraha-maso hatrany. Nisy kosa ireo nanjara ny varotana ireny kilalao tsofina ireny. Mety misy lafiny mahatsara anazy, mety misy lafiny maharatsy anazy. Raha ohatra hoe lafiny mahatsara anazy zao mety lasa miala voly izy, lasa falifaly zany. Fa raha ohatra hoe maharatsy anazy amin'izay mety hoe tsy mety amin'ny fahasalamany, mety amin'ny poumon agny lasa mety misy tsy salama. Mety ka mba sport ho an'ny ankizy. Tsy tiako hitsoka aloha izy fa vao malaina nahita publication tao amin'ny Facebook manaratsy an'ilay izy. Le sao de voatel le zavatra ao anatiny. Misy taonany à partir ny ohatra hoe mba efa le bebe any amin'ny 8 ans na 7 ans any ho any vao tokony hitsoka. Arakaraka ny taonan'ilay zaza satria raha ohatra ankizy kely latsaky ny ohatra hoe 10 taona izy tsy ahatsoka andreny. Mbola tsy nividy andreny aloha fa tamin'ity nitako hoe be tabe andreny tamin'ity taona ity. Tsy makarary kosa ireny fa plastika fotsiny eny ao anatin'ireny. Izay aloha nitsoka andreny nefa zao lehibe tsy maninona mihitsy. Hividy fa nono sy hividy mihitsy aho. Ary mangavy anareo koa mba entano zany le reka mipoapoaka io sy atao. Fa manjary mikry accident maro otrasiny. Bosy nefa mbosy manomboka ny fety fa maro otrasiny amin'izao aminay agny. Nilaza ny mpitsabo izay natonay androany fa miankina amin'ny toe-bata ny ankizy ny mahamety na tsy ny fampiasana ireny kilalao ireny. Ny ao amin'ny fitsofana indray arakaraka ny toe-batan'ny olona. Le mitsotsoka zany ka aloha mety hoe mitsotsoka ny ankizy. Mety mahatsara anazy ihany koa satria manao exercice ny poumon. Eo koa nefa mety ohatrany hoe raha asthmatique le zaza, misy aretin'ny taiza anona dia mety miharatsy ihany koa satria mety ho sepotra izy tratran'izay zavatra izay satria vizana loatra izy mitsotsoka an'iny dia mety misy fahasemporana raha avy eo fahavizanana
dia mety marary ny andoha sepotra kokoaka kely fa vizana marary ny tratra dia eo ilay ray aman-dreny zany lasa matahotra amin'izay zavatra izay ka ohatra n'ireny ankizy milomano ireny ihany izy dia misy mitsoka rivotra dia mamoaka rivotra dia mitsoka rivotra dia mamoaka rivotra dia eo zany manao exercice ny poumon dia tsy maninona izy raha ohatra zaza tomaty tsara milalao an'iny. Hatreto aloha tsy mbola nisy didiny voaka nandrara ny fivarotana ireny kilalao sokajiana ho mampidi-doza ireny miantso ny tsirairay ho maily kosa ny tompon'andraikitra. Anaraka ny zanam-pandarana izay manana finomanina manaraka indray isika dia tsy nirano fa nio ianao indray. Fanontaniana mipetraka ho amin'ny androany atao anatin'ny io ianao ny hoe aiza eto Madagasikara no toerana ahitana désert na taningazana na ihany koa karakaina ndao arahana ny valitenin'ireo sendra ny fandraisam-peny logité. Aiza eto Madagasikara no misy désert? Ino moa ty tsy any amin'ny faritra iny ty Toliara ve misy an'izany? Le anarana toerana zao tsy hita. Any Isaly zao azo nizana hoe désert? Any Tsimondrefana. Tsy haiko aloha le tena faritra mety faritra Tsimondrefana région nord-ouest moa zany sud-ouest. Ia. Any Isaly zao azo lazaina? Efa anatin'ny désert Isaly io. Ay, ia. Désert? Tsy fantako mihitsy. Any amin'ny faritra atsimo ohatra hoe Isaly zao dia azo lazaina hoe désert? Faritra atsimo Isaly io? Any Isaly zao misy désert. Eny betsaka aloha ny ohatran'ny hoe any Dego zao. Tsy haiko any amin'ny atsimo angamba. Amin'ilay lalana any Toliara iny. Isaly zao ahitana désert? Any party atsimo Isalo. Isalo, partie sud. Tsy haiko, tsy dia sasasy ny géographie natra ny ampianarana rehefa sahirana mafy. Any amin'ny faritra atsimo iny raha ny toetany eto Madagasikara no ahitana an'izay tany efitra na désert izay eto amintsika. Misy ny atao hoe désert de l'Isalo any amin'iny faritra atsimony nosy iny. Tsy voatery hoe ilay toerana malalaka be dia feno fasika ihany no atao hoe désert raha ny fanazavana. Voasokajy ho désert ihany koa zao ohatra ny any Antarctique sy any Arctique zany hoe ilabola andriavaratra sy ilabola atsimo any amin'ny tendrony mihitsy izay ahitana ireo fivangiana ny rano ho glasy. Andro maneran-tany adinina amin'ny haintany sy ny tany efitra ihany koa androany. Zanam-pandarana farany dia ny insolite. Fietsika nataona lehilahy iray izay karohin'ny mpitandro filaminana fatratra tany Etazonia tany no entina amintsika atao anatin'ny hafa kely ny olona andao raha antsika vetrany ary ny sary makasika izay. To appear in court for a drunk driving charge. He was also Donald Chipbug no anaran'ity lehilahy ity teratany Amerikana 17 taona. Namoany mpitandro filaminana avis de recherche izy na ireny peta-drindrina filazana fikarohany ireny. Ity sary tazantsika amin'ny ankavanany ity no sary napetraka ireo polisy tamin'io avis de recherche momba azy io. Kivy tamin'ilay sary anefa ity lehilahy ity ka naka sary ny tenany, izany hoe nanao selfie ary iny no nalefa ny tany amin'ireo mpitandro filaminana. Ahafahan'ireto farany manolo ilay sariny amin'ilay avis de recherche amin'ny page Facebook n'ireo mpitandro filaminana teto Lima. Tsy vitan'izay fa mbola narahiny afatra fohy ihany koa ilay sary nalefany. Someone even made up a Chip Pew dance, which again looks a lot like Carlton. This gonna be that Chip Pew for y'all niggas. Hello. Ity misy sariko tsaratsara kokoa fa ilay iray io tena ratsy loatra hoy izy. Tsy nijana teo fa mbola nanao interview tamina onjam-peo iray tao an-toerana ihany koa i Donald Chip. Natsikaiky ary tsy nanampoy izao fiatsika izao moa ireo mpitandro filaminana teto Lima ka dia nisaotra azy tamin'ny fanampiany. Now that is a mugshot. We're glad to see Chip has finally. Eny ary mamarana fotoantsika hijery ny meteo.
Vinavina ny tontolo andro ho an'ny talata fahavalo ambin'ny folo ny volana jona ho avy izao no arahantsika any amin'iny faritra avaratry ny nosy zany hoe any Diana sy any Sava no jerentsika avy hatrany hitantsika fifandimbiasana rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny misy ny orana tandrivindraona izay vinavinaina raha teo any amin'iny faritry Sava iny andidina ny 20 hatramin'ny 30 degré ny maripana raha ho an'ny Boeny Sofia Melaky Betsiboka indray dia ifandimby hatrany ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny tsy isy loatra araka izany ny orana any amin'ny faritra ireny saingy andidina ny 20 hatrany amin'ny 30 degré any kosa ny maripana vinavinaina ho an'ny Analanjorofo ary aloatra mangoro no hiandrasana orana rotsakorana na amin'ireny amin'ireo faritra ireo any Atsinanana no somary isy ny andiandraona andalo amin'ny faritra iny zany hoe andidina ny 13 degré ho an'ny alatra mangoro ny maripana ambany indrindra ary ho an'ny Atsinanana fa Analanjorofo any maripana ambany indrindra 13 degré. Eto ampovoantany zany hoe ho an'ny Bongolava Analamanga dia olalovandrawona amin'ny ankapobeny saingy tahak'izay koa ny any Itasy saingy ny any Vakinankaratra no ahitana orana tapitapy orana tandrivindraona andrasana sy vy na vinaina amin'ny ankapobeny ihany koa ary andidina ny 12 degré maripana ambany indrindra any Vakinankaratra izany ary any Bongolava no hiandrasana ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritany Antananarivo. Ampovoantany hatrany saingy any Atsimotsimo zany hoe Moromany sy Matsiatra ambony no isy ny orana tandrivindraona vinavinaina aloha ho an'ny Orombe Vadivavy dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro manodidina ny 12 degré ihany ny maripana ambany indrindra ary manodidina ny 14 degré ny maripana ambony indrindra any amin'iny ilany atsimo Atsinanana iny ho an'ny Menabe kosa indray manodidina amin'ny ankapobeny dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary manodidina ny 17 degré ny maripana izay andrasana any antoerana 19 degré mihitsy aza ny any atsimo andrefana amin'ny maraina iny raha ny andidina ny 13 degré maripana ambony indrindra amin'ny faritry Menabe iny amin'ny enina mahery 20 minitra no iposaka ny masoandro ary lentika amin'ny 10 ora mahery 20 minitra. Asaina ihany koa ianao hanaraka ny épisode farany indrindra amin'ny Game of Thrones amin'ity takariva ity io ilay épisode 6 amin'ilay saison 8 aorian'izay épisode farany izay dia isy ny horonan-tsary mitohy hatrany ilay hoe Vie Protector saison 2 io épisode 3 sy 4 no arahina ary ilay horonan-tsary mitohy Fear the Walking Dead hatrany no arahana aorian'izay zany hoe horonan-tsary mitohy fahatelo série fahatelo izay hoarahantsika soranay niaraka taminay teto amin'ny logité mitohy hatrany izy ireo fandaran'ireo eto amin'ny Juimina rapitro indray no hiaonantsika koa mametraka ny veloma mandra-piaona indray ary veloma mandra-pitafa ho amin'ny rapitso indray. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santian, mividy volamena. Merci toi amilay nettoa vaovao. Nettoa nity vera. Narahinao teo ny logité niaraka tamin'ny Monto Plus. Monto Plus misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Sanifère, le meilleur. Lay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Nanolotra anao ny logité. Simo. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté le JT. Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité.